Le mot makorel tompoko, asiva amy placeny, surtout le fiaignanan'olo tsy hainao karakory ma le atao makorely. Anao mivolagna olo makorely io karakory, azavy aminay fa tsy hainay. Za tafita tamin'ny fiainana, za mahavoavelo tegnanaka, za tsy endriky nantoetry tamin'ny lehilahy. Baka eo za koa tsy nitavandra lehilahy ka hoe igny lehilahy igny anterako izy igny fa izy amelogno za. Non, za ty na niaraka za tamin'ny lehilahy, za mahavelo tegna fo, za miasa fo. Asiagna koragna hely parce que moi je connais rien. Tsao anareo mahay, peut-être vous connaissez mieux que moi. Latsaka teny français ty tsao fo tsy amy place ninaka alefako fo. C'est un peu bizarre parce que za tia hay, franchement za tia hay, parce que karaha ataoko zao baka tsy mitovy mihitsy le hoe tafita amy fiainana ndraiky tsy tafita amy fiainana, tsy mitovy, parce que on a beaucoup de choix dans la vie, hein. Atsika misy choix maro fa samby olo fo zegny misafidy ny mety aminany. Fa le tena le hoe mot makorel, le olo miinsulte za betibetiky io raha zegny nagnanaovako en direct ty. Za tsy hypocrite, je suis pas une hypocrite, ok? Amy placeny donc français naka zegny, za tsy hypocrite. Tsy haiko raha volagninao viavy ty hoe moi je suis comme ça, fa karaha zay fivolagnako, ino problèmenao? Fivolagnako fa karaha zay, karaha ataony fivolagna sa anao tatra sa anao traka io zo alfasa fo mama. Je comprends pas raha volagninao, tsy haiko feky façon fivolagnako fa karaha io. Du coup réseau Madagascar fa hainareo e. Mangataka tsy atao lava ndraiky ery sasany. Je sais pas, c'est pas grave. Bon, façon fivolagnako ry havagny e, je suis déjà comme ça. Leranaka baka takibony miraiko ndraiky reniko tagny, donc façon fivolagnako fa karaha ze. Tianao tsy tianao, za fa karaha io. Façon fivolagnako fa karaha io, karaha façonnao fivolagnanao tsy haiko aby. Donc je parle comme ça, za tsy micharme, za tsy magnamboatra volagna en direct izy ty. Donc du coup za mipose question aminareo hoe karakory marigny ma le hoe mot makorel, parce que moi je me pose des questions en fait, karakory le mot hoe makorel, olo karakory ma le tena hoe makorel, parce que za je connais pas. Voilà, ya Fafa Euro a dit izy koa aloakany hagnano fandehany mametaka prix. Je sais pas ça, franchement. Ninaka de tsotra, franchement ninaka tsotra fo. Karaha nataoko edy e, za ty zanakan'olo nijaly. Za tsy zanakan'olo mpanakarena, ni milliardaire, non. Fa zanakan'olo tafita tamin'ny fiainana. Azonareo zegny? Donc za tafita tamin'ny fiainana, za mahavoavelo tegnanaka, za tsy endriky nantoetry tamin'ny lehilahy. Baka eo za koa tsy nitavandra lehilahy ka hoe igny lehilahy igny anterako izy igny fa izy amelogno za. Non, za ty na niaraka za tamin'ny lehilahy, za mahavelo tegna fo, za miasa fo. Tsy ndraiky hoe io copain-naka io ke hoe izy fo il paye tout, non. Oui, marigny raha volagninao fa euro, marigny zegny. Fa le olo nagnasa za teo makorely, za tsy zanaka babanao, za tsy zanaka mamanao, tsy zafin'ny dadinao, tsy zafin'ny dadilainao. Azonao? Le mot makorely tompoko, asiva amy placeny, surtout le fiaignanan'olo tsy hainao karakory ma le atao makorely. Anao mivolagna olo makorely io karakory, azavy aminay fa tsy hainay. Parce que ny ahaizako makorely zegny edy e, olo tsy mahay karakory ny andranazy amaray, olo tsy mahay hoe karakory fitadiavam-bola. Izy mandeha mitsangana amorony lalagna ary mikatsika olo andeha hamango izy. Zay fahaizako hoe makorely zay. Bakeo mangataka vola amy lehilahy andeha hamango izy, c'est normal. Karamanazy igny. Attention kosa nefany asany izy igny. Makorely hasanany izy mandray vola au lieu de sasany ah hafa za tsy makorely nefa vaha mangataka amy lelahin'olo jiaby. Makorely fo anao dikan'izegny nanao tsy misonga izy fa anao vaha mangataka amy vadin'olo, makorely fo anao. Anao koa tsy tia ataonao makorely, miasa karaha zahay miasa io. Za magnambaranareo tsara beky, za miasa na za miaraka amin'olo, za miasa, za misy fidiram-bolanaka, carte-naka gold, merde, azonareo tokika anao mama ha misy olo nagnasa baka ato hoe za zay makorely, tsy haiko nino, nefa tsy haindreo karakory le mot makorely baka tsô za tsy nahay e mama e olo za baka tsy mahay karakory tsara le hoe makorely amindreo baka. Za misy asanaka, za misy velon-tegnanaka, za magnangy mahavovelon-tegna, tsy voatery n'importe qui misy carte gold zegny amy fiainana anareo. Mandeha amy banky agny, andeha agnabiagna compte-nareo ko anareo andeha ahazo carte gold zegny, anareo tsisy jery. Enfin leny magnano izy ah makorely mbakanana makorely mba banjibanjay vava andeha atao amin'olo fa tsy olo jiaby andeha ataonareo makorely. Anareo fa mahay le karakory makorely, ny tegna makorely, fa tsy le olo asainareo makorely. En fait, olo asainareo makorely io ndraiky fiainana anazy mandeha tsara, izy manambady antaognotaogno, 10 ans, 12 ans, tsy haiko firy taogno, za tsy volagna relation-nakahy fa vadiagna za ty hatô ary nisy ny en haut, nisy ny en bas zegny volagnindreo vazaha io. Fa fahasambarana amin'ny fivadiagna tsy maintsy hoe iaretigna raha jiaby mahatonga zay sambatra niany ty azonareo, fa nareo tsy andeha agnasa olo gauche droite makorely. Non, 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 non. Matoa anareo magnasa olo makorely, dikan'izegny anareo mihitsy ny tena makorely. Il faut pas. En fait, vous connaissez même pas la vie des gens, en fait, et vous êtes là à poser des questions, à insulter des gens. Ça se fait pas, en fait. Anareo koa mahay olo igny makorely, dikan'izegny anareo fa mpagnano makorely. Tsy zahay aty mpagnano raha zay fa anareo. Donc ça sert à rien d'insulter tout le monde ici. Ah non, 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 makorely. Non. Karaha ataoko baka za tsy mahay karakory le makorely zegny, tena marigny za tsy mahay. Za mbola tsy magnano olo makorely le hoe hitanareo izy le mirantigna regny, oui, asanany zegny, nisy olo nidragy izy nameny ngia igny vola izy, asanany zegny. Le tena makorely aminaka, tena makorely aminaka le magnano tsisy raha atao igny, tsisy vola, tsisy asa, mandeha mikajikajiky vadin'olo gauche à droite, misongisongy vadin'olo igny natao hoe makorely. Tsisy asa izy, tsisy nino izy, mandeha mikajikajiky vadin'olo, angataka vola amy vadin'olo gauche droite, misongy vadin'olo gauche droite, igny natao hoe makorely aminaka. Ah, fa le anao makorely izy mirantigna ry makorely aminaka igny mbola tsy makorely igny, mbola hasanany izy igny, aleony mihitsy izy nagnano izy io, fa vadinareo mandeha mangala magnangy mitsangana amorony lalagna ry mihitsy ny tena adala. Fa ny tena makorely aminaka magnangy tsy magnaja tegna, tsisy velon-tegna, tsy mahavovelon-tegna, mangalatra vadin'olo, miaraka amy vadin'olo gauche à droite, zegny natao hoe makorely aminaka. Adrako zay elanareo ndraiky story mavandy zegny e. Za ty nidriky tao, za tsy célibataire, j'ai jamais été célibataire en fait. Za tsy célibataire. Je suis toujours en couple, engagé, bien engagé quoi. Zegny foninaka. Fa moi, il faut arrêter les gars, arrêtez. Arrêtez fa anareo, hainareo ndraiky feonakahy ty, hainareo ndraiky vavanakahy ty. Vavanakahy ty tsy lany batterie. Renareo zegny, tsy lany batterie. Na ino raha volagninareo hato. Tsy midika ke hoe star, hoe olo malaza ke tsy andeha hamaly. Non, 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 non. Tsy maintsy mamaly za. Tsisy olo andeha agneky andeha ataonareo te alika alika amboa eto. Non. Za koa mbola misy vavanakahy, mbola misy tsara batterie ny vavanakahy, za tsy maintsy mamaly. Anareo ma tompony Facebook ty? Non. Vavanakahy tsy lany batterie, za tsy maintsy mivolagna. Tsisy olo andeha sasainareo maiky eto. Copain-nakahy mahita commentaire anareo jiaby, mahita raha jiaby ataonareo amin'ny Facebook-nakahy. Hitany tsara. Fa noho izy misoutenir za, izy magnamia lalagna za hoe allô valia, allô ataova zegny tianao atao. Oui, je le fais. Parce que niarahanay jusque niany, tsisy le resaka hoe makorely, tsy haiko ninoninonino na matérialiste zegny, mbola tsy haiko e. Parce que koa za nampiasa matérialiste karaha fataonareo zegny, fiainagnanakahy tsy karaha ty ia. Koa fa makorely de makorely, donc aleva amin'inareo boka zegny makorelinareo fo ataova, fa tsy olo asainareo makorely, olo tsy hainareo fiainagnanany asainareo makorely, non. Na nareo mantsy aby, ouais, j'en peux plus. Nantsina. Oui, Edouard Edine. Oui, vadiko tsotra e, il est gentil, il est intentionné, il est respectueux, il a tout, voilà. Hainy tsara beky ny nomby karakory na ny rencontre za, hainy tsy tamin'ny façon makorely, donc izy magnaja za, hainy tsara beky ny karakory nahaizany za, tsy tamorony lalana hoe niambiny katikaty ny nandeha nitsangana devant za eo ke igny nahaizany za, non. Autrement tsy haiko na amy place ny français nakahy zay, fa izy mariny zay. Non, tena mampalahelo zao en fait le toetritsika gasy. En plus tsisy vazaha olo aby mivolagna raha aby io, fa atsika gasy fo, atsika samy atsika fo mifankaratsy à Madagascar eto. Bon, heureusement je suis encore à Mada, mais je vais partir bientôt, hein. Atsika samy atsika mifankaratsy à Mada eto, ça se fait pas. Au lieu de atsika ifampisoutenir eto, atsika samy atsika fo mifamono eto. Ah là, ke zegny zo aminakahy ry havako hoe le mot makorely, le viavy pépinière. Izy ty réseau à Madagascar efa hainareo e, tapaka mipody, tapaka mipody, tapaka mipody, tapaka mipody, tapaka mipody. Réseau à Madagascar, c'est comme ça. Du coup za nivolagna teo ampodiko ndraiky le mot makorely ry havako, c'est pour les, tu vois, les petites pépinières d'aujourd'hui, tsy amin'ny asa, mitavandra vola am-paosin'olo, mangala badin'olo, misongisongy vadin'olo gauche à droite, nefa hainy tsara bekiny fa tsy haiky ny namany eo. Matetiky misy raha zegny, hainy tsara bekiny hoe tsy haiky ny camaradeny, ahany ny fo amiko à côté amaray izy mikaiky bro, belle sœur, beau frère. Elles sont comme ça. Zegny le tena makorely aminaka. Za mbola tsy mivolagna olo mandeha mitsanina ry isan'andro volaniko aminy, parce que rô igny misy jalindrô matoa rô magnano zegny, azonareo, asandrô zegny. Rô igny mety fa rô koa fa misy société, misy carte d'identité jiaby igny, rô fa misy raha jiaby, rô manambady, misy zanaka, fa igny le asandrô. Fa ny tena makorely aminaka, le olo tsy magnaja tegna, tsisy fiveloman-tegna, tsy mahavoavelogny tegna, misongisongy vadin'olo gauche droite reo. Rô ny makorely aminaka. Rô viavy mitse pépinière minehaneha gauche à droite rô ny makorely aminaka. Moi je respecte les gens amin'ny asandrô igny, respecteko rô, parce que rô igny fa nahazo lalàna, rô igny mihitsy fa mahazo asa amin'ny raha ataondrô. Olo magnasa makorely io ndraiky, io mihitsy ny tena makorely en fait. Moi je suis direct, za tsisy raha nanambitambazako olo amy pagenaka ato. Nasainareo za makorely, azavaiko izy niany, parce que tsy haiko mihitsy hoe à moment karakory ma za makorely e, à moment karakory nataonareo lavieza ny accepteko azao ma olo tsy ho antitry amin'ny fiainana, et j'espère que za ho antitry ataka âge amin'ny hoe maty hoe vavy mihitsy. J'espère vraiment que je vais être vieille bientôt. Za tiako ho antitry mihitsy, za mba mataka agny amy 120 ans agny mira hitako anareo jiaby magnasasaza io, fa tsy mataka 100 mihitsy. Non, za niany tsy nicoiffy tsara, fagnevanakahy zava tsisy raha pare. Magnano casquette za koa fa tsy fagneva ty tsy mila ataoko hurler isan'andro e. Pardon. Donc voilà. Horloge biologique personnelle. Je sais pas. Il y a des gens qui commentent de n'importe quoi, mais je dis je sais pas. Eh mamay! Il y a le soleil. Misy masoandra. Izy baka io. Zahay rano direct ndraiky olo aby ato ty. Fa ela za tsy nanana direct loatra mi-fait chier lohanaka. Ah? Zegny, azao marina mamira izy, ce n'est pas makorel. Baba mes? Ah? Bames? Je sais pas. Baka tsy baka sambisambavan-draha zegny? Zay volagnin'olo io na olo misy tatouage mbo tsy makorely, tsy haiko magnino ce n'est pas makorely, tsy haiko magnino magnino ce n'est pas makorely. Voilà. Zegny le mangalatra vadin'olo mihitsy ny tena makorely. Bakeo reo pépinière zao io mamay, rô io surtout le namagna marikitry anao. Magnano sary hoe ma chérie, eh bro, eh bro, bro, olo manognona olo bro igny mihitsy ny tena misongosongo i bro ty an-tany hagny, tsy hainao fo. Anao mandria hô fo fa bro fa voalely an-tany agny. Eh bro, oh, bro tsara bekiny, olo koa fa mikaikaiky manafinao bro, gadray direct. Mikaikaiky copain-naka bro, hippy. Ha mama e, camarade. Ha, nao fa navy voa mama vazaha fa voa fa impiry tsy ary ndraiky en fait tsy fay donc fivolagnana izy amin'ny teny gasy fa fay fo fa on veut pas être hoe méchante zegny amin'ny namagna igny antegna mody magnano maty fo fa on se méfie fo copain-naka fo indesiko miala lavitry rô io koa fa tany mody modinaka modinazy fa izy edy. Ha sarotro baka le tsy namagna amin'olo, olo jiaby mankafy antegna igny antegna igny eo fo on essaie d'être sympa fa ha eo fo araiky tsy hainao baka ia mikaiky copain-nao bro. Eh bro hoy izy na anao tsy haiko mikaiky copain-naka bro. Ya asa bro baka namakia sa bro baka an'Amerika agny. Le tena zeboka le problème. Le namagnanao marikitry anao mihitsy ny tena tsy ampoizinao. Anao boka tellement anao matoky izy igny, anao very hoe. Nefa au final izy fo. Ah, za zo hitanao efa commence mandeha solo. Za ndraiky partenaire anaka, ndraiky équipe ny musique naka point barre. Eo vao baka drako za nahazo ino ty commentaire. Ha ambarako hay anao tsy ary haiko anao artiste izy karaha ty fa ambarako anao nagnano makorel fo kony nampalaza anao eo izy. Asany magnano makorel aminany io donc le hoe tsara, le hoe hain'olo jiaby, le hoe zegny amizay koa raha valiako amindreo io. Karakôry tsara ma le makorel volaniko fa za tsy mahay. Tsô za very. Ia tsô za tsy mahay marigny. Parce que ny fahaizako makorel baka tsy karaha fataoko zao e. Makorel za zao ke coincé ato agnatin'ny vilany maventy be ato ndraiky lelanaka. Tsy adala. Ankamaroan'ny riziky jiaby mandalo amin'ny tanàna ty antegna igny magnajavadika makorely.